Atolotry ny Viva Radio anao mandritra ity herinandro ity. Retour 4.0. Tantara nosoratan'i Lota Rafalimanana. Mpilalao ny tantara, Faly. Fifi. Christophe Rabearimanana. Niaraka tamin'i. Niravo. Fety Raobelina. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Retour 4.0. Tantara notontosain'i Maningotra. Anio no andro voalohany. Raha nihevitra aho fa hiaina am-pilaminana rehefa avy nanaisotra ny filaminan'ny hafa noho ny valifatiko dia diso aho. Satria moa tsy tsara ny mamaly ratsy ny ratsy dia nihevitra aho fa tsy nisy intsony ny antony tokony hifamaliana faty. Saingy mbola diso ihany aho. Diso aho satria mbola nahatsapa loatra ny atao hoe sarobidy. Dia ireo sarobidy indrindra. Oay lety e! Tsy vava basy ve izany mikasika ny lohako izany? Didio fotsiny ny braguette dia aza miherika akory. Tohoka tsara amin'ny lohanao ny maimbo vava. Humm Janty, mbola ianao ihany ve? Eny ny valiny. Araka ny fampanantenana nomeko anao dia inty aho miaraka amin'ny valifatin'ny raiko izay hainao tsara ny nataonao taminy. Humm, raha amin'ny hamono ahy aloha no tianao atao an, dia minoa ahy ianao fa diso petraka io vava basy atohako ao amin'ny lohako io. Humm, izany. Raha fetsy ianao, dia ny izao dia ampitao amiko ny teninao farany ho an'ilay ankizinao manja kely ao ivelany ao. Hialy soa moa! Tsy fetsy aho saingy kinga lavitra noho ianao e! Ahoana? Tampoka be an? Ary aza matahotra fa tsy hampiasa an'ity aho. Esoriko daholo ny bala rehetra ato an, dia averiko aminao ny basinao. Eny. Ary andao aloha handroso atsy amin'ny efitra fisotrosotroana dia ao tsika miresaka e. Ka hono ary Jady, hamono ahy moa izany sa hamono an'ireo ray aman-dreniko araka ilay hafatrao farany no anton-dianao aty Moramanga aty? Raha ireo ray aman-dreniko mantsy no tadiavinao an, dia tsy eto intsony ry zareo fa efa any am-pita. Humm, tsy mikitika olona tsy manan-tsiny aho. Humm, itovizantsika izay fomba fisainana izay. Fa raha ny tiako izao an, dia atao ohatran'ny tsy nisy intsony ireny rehetra ireny. Ny tena marina dia tiako hofaranana amin'izay ny tantara ambalifaty rehetra. Hum. Satria ianao mihevitra fa mitovy vidy amin'io divay sotroinao io ny ranon'ny papa nalatsakao? Ka izay no atao hoe karma. Na dia tsy namaly faty aza aho dia tsy maintsy novidiany lafo ny ain'ny rahalahiko nalatsany. Ny teninao ihany no averiko aminao. Karma. Hum. Raha faty ato koa moa ianao haninona e? Fa za nefa tsy hamono anao satria tsy ianao no fahavaloko fa le rainao izay efa maty. Ary tsy za no namono azy fa i Karim. Eo raiso ny tanako dia aleo mpinamana tsika manomboka izao e. Aza maika. Ho raisiko ihany ny tananao saingy tsy izao fa rehefa mifanao veloma farany tsika. Ok ary e. Izay maha devolana ny sainao tao fa vatolampy ampiandizanao ahy. Courage ianao fa hiala ahy e. Ah, mahenina sy Alisoa. Andao ateriko nareo vavy dia mbola tsy misy korontana aloha. Sady efa amin'ny 9 ora alina ange izao e. Nareo roa vavy mantsy toa samy monjomonjo fotsiny. Ho eto ny daba ry mahenina. Ok. Fa korontana ahoana ry Tsilo fa tsy azoko a! Fa iza ilay sipa niresaka taminao tao anaty bar teo? Jady iny e! Sipa tsy maty voalavo voakibo. Mahafantatra anao? Oadray hoa ry mahenina. Na ianao aza ange mety ho fantany hoe cousine-ko e! Ialosoko ny arany fa hoe ankiziko. Dia miomàna fa ho lavo ity alina ity. Ary itsao mafy rangaha ny daba fa ohatran'ny tena tsy azo de volant koa nge nareo zany e! Tianao hanaparako ny hadalako ve ty Mercedes antitra be ty e? Azo eo dia ho hita eo e! Ok ary. Fa tsy miantoka aho raha mi-desamorce tampoka eo ty a! Fa aza torotoroa fotsiny kosa na izany ara rangaha. Atao manaitaka sahady? Fa ahoana koa aloha izaho no asainao mandeha mafy e an? Efa fantatrao tsara ny hadalako amin'ity taranja ity. Jereo ny retroviseur dia ho voavaly ny fanontaniana e! Oay! Io mitaingina bol d'or mainty io sahady koa ary ilay sipa niresaka taminao teo ko! Tsika ve izany enjehana izany? Voalazanao hum! Ary ivilio amin'ity goudron malalaka be ity mba hitsapanao ny ditrany aloha ao. Dia iny fa mivily nankaty koa izy sady romotra be. Jerena izy amin'ny fahasahiany fa ho entiny amin'ny tanany ila mihitsy ny moto dia mitady hamoaka basy izy e! Tsy mahatsindry anao fa avelao izy hanao izay afaka amin'ny fony eo e! Izany eo ihany fa nifamaly indray ve ianao sy Alisoa teo e? Vao niditry ny fiara mantsy dia sipa roa mimonjomonjo be no nivataniko tampoka. Shh! Iza indray moa niteraka ny famaliana teo raha tsy io ankizinao io? Viva 98.8. Oadray! Ary nankaiza izy teo fa toa tsy tazako intsony raha vao nivily tamin'ilay fiolàna antsika. Mbola io aorianao io fa mandeha mafy hatrany e. Humm! Efa tazako. Aleo mivily amin'ity pavé maizimaizina ity indray a. Ka tsy vao maika ve hahazo aina be izy amin'ity lalana teritery kely ity? Ssss! Efa navelantsika nanara-po izy fa tsy nahovoka dia anjarantsika indray izao e! Fa maninona najanonao ny fiara? Izao an! Tonga dia tohizo ny lalanareo roa vavy fa hivoaka aho. Aiza le basiko teo? Ny andro ange tena merika be e! Mihevitra angaha ianao fa tsy hivily amin'ity pavé ity koa izy? Henoy fa vazany mitretrena izany ary moto-ny. Izay hoa dia tandremo tsara i Alisoa dia aza mifamaly a! Izay izany ko. Bon c'est là. Ary aleo mijoro eto am-pototr'ity poteau ity sady atao an-tanana ihany aloha ny basy. Omena lesona kely ity fa ohatran'ny mitady hanadala. Humm. Miala any ny elah. Ity efa akaiky ity. Maty aho! Misaora amin'ny Mpahary fa ny kodiaranao ihany nge no tifiriko e! Soa koa fa nanao casque ianao sady nahay nianjera. Eehh! Apetrao aloha iny basy iny fa ny ahy no ataoko tonga aloha. Haingana noho izaho angaha ianao? Haingana lavitra noho ianao aho e! Jereo ange e! Izao hitanao izao ny porofo fa marina ilay teniko hoe mipetraha tsara. Bon, ampirimiko ny basy dia hiala aho. Ataovy ampy anao izay androany izay a! Ary aza asiana fanindroany intsony, izay! Hum. Dia mihevitra ve ianao fa hametraka ny basiko aho? Tsia ka! Diso be mihitsy ianao. Oay! Tsy mimeloza a! Satria tsy noraisinao moa ny lesona nomeko anao dia ialako tsiny. Mikiry biby ny hamoino anao ka tsy afaka ny hilefitra aminao intsony aho. Mampamangy any amin'ny babanao any e! Zao an, isaory fanindroany ny Mpahary fa tsy nisy bala intsony kay ny basiko fa raha tsy izany dia efa nody tany aminy koa ianao. Vaitra! Ahoana izay mon adjudant? Nilatsaka ny toromarika avy any ambony fa ho afindra any amin'ny tobin'ny zandarmeria eto Moramanga i Alvaros. Izao alina izao. Tena hoe izao alina izao mihitsy ve mon adjudant? Izay ny baiko dia manaraka isika. Omano ny fiara hitondrana azy. Voaray izay mon adjudant. Dia aiza indray izany za zao no hahita fiara amin'ity alina miherika be ity? Efa amin'ny 9 sasany koa moa zao. Izy roa vavy koa vao nandefa hafatra hoe simba any aloha any nge hono ilay dabako e. Ahoana mety mbola velona angaha io moto anao io? Raha izao anaovanao azy izao aloha asa mety mbola ho Velomy aloha velona ve? rangahy fa 6 ary ity ah velomy. Tsy velona intsony io e! Sady na ho velona koa aza io tsisy hitondra anao mihitsy ao a! Tsy inona moa izany fa tsy maintsy hialokaloka etsy amin'ny ghetto etsy ako. Eo anao fa lasa e! Dia tandremo indray manita-kevitra eo a! Dia efa miteny aho izay. I Alvaros! Mivoaha haingakaingana lahy! Ary entso ravahana menottes ny tanana fa ela be zany. Haingana lahy ry Vaitra. Ampidiro ao anaty fiara izy dia ndao malaky. Mbola lavitra ny tobin'ny zandarmerie hanaterana azy a. Voaray, mon adjudant. Midira haingana lahy ry Alvaros a! Hay dia mbola nanaraka anah taty ihany koa ianao. Fa tadiavinao aiza amin'izao alina izao aho? Soa aza fa tao akaiky tao dia nahita garazy nanaterana an'ilay moto. Hay kosa. Mba anaovy kanety iray azafady e. Misaotra. Tsy voatery mi-commander an'izany anie ianao fa misy vera roa ao e. Misaotra e, saingy tsy mitovy ny rano fisotrontsika. Eh, ka na ny antony isotroana azy koa moa tsy mitovy. Ny anà moa misotro aho noho ny alina mamanala. Ianao kosa misotro satria nampipanika anao le lalao nataontsika teo iny. Eh, zany izy hoe lalaoko. Fa na izany aza efa tsara aloha ny safidiny hoe ny iray latabatra amiko e. Midika izany fa efa afaka ny fonao ary vonona ny handray ny tanako amin'izay. Eo rangahy raiso ny tanan'ilay bandy fa inona ary ity manao fo tsokatra be ity? Efa niezaka ny namaly faty ahy ianao a! Fa tsy nahomby ka mbola inona ihany ary? Hey, esory tany ny tananao e! Efa reny tamin'ireny koa ny borbonezinao. Efa naterina any amin'ny garazy ilay fiara. Rehefa avy eo ihany dia vita. Ok ary aminay izany. Fa mipetraha aloha nareo mivavy dia aleo aloha asiana fifankafantarana kely. Hum. Ah, iza aloha ny Jade e? Le sipa nataontsika nihinana ny hamaminy teo. Dia ikala mena vola ato indray zany akia no antsoina hoe Mahenina, cousine ko. Dia sipa tsy dia be kôzy ity indray a no antsoina hoe Alisoa, ankiziko. Hum. Dia mbola asiana hoe faly mahafantatra sa? Tsy voatery. Moa koa ireny scène ireny dia efa ampy nahafantaranay tsara an-dry. Tsia kosa aloha e. Tsy ampy namantaran-dry ahy ireny raha reny fotsiny. Veloo zany rangahy ho any fa ndao hiala ato amizay. Hiantso an'i Vaitra raha hoe afaka miaraka amintsika aty izy dia manatitra antsika tsirairay. Zahay koa moa mantsy mbola hitondra an'i Alisoa hamonjy cabaret e. Ny ankizinao aza io mivingivingy eo fotsiny. Ndry, fa ahoana akia ry Alisoa? Maninona no tsy avelan-dry miantso an'i Vaitra? Aza terena izy rehefa tsy te hiteny e. Ah, zao ry Mailina, mila miresaka mitokana isika. Aroa fotsiny aho. Fa ahoana ry Mailina a? Inona marina le tena nampifamaly anareo sy Alisoa tao anaty dabako teo iny a? Enao kosa izany foana. Efa hita fa sipa tsy manjary io. Ohatray fa tsy manjary ahoana e? Fa inona marina moa izany no tsy itiavanao an'i Alisoa nefa dia zovavinao nge izy e? Ary ianao, inona no itiavanao azy? Efa indroa izay io no nangalatra ny ankiziko dia halako. Elah moa tsy mahafantatra azy akory. Shh! Calme rangahy ianao fa efa andalam-pamantarana azy ange azy io e. Izany e? Hum. Ary mba efa fantany ve fa faritra mena no misy azy? Sao dia tsy hainy mantsy fa maro fahavalo ianao? Sa efa vonona ny ho faty? Tsy mikiky azy izany io raha mbola eto aho e. Ary iza koa moa no hamono azy io an? Sa ianao? Tandremo fa tonga dia maty a! Asa! Ary mikisaha ianao fa hiantso an'i Vaitra aloha. Viva Radio nanolotra ho anao teo. Retour 4.0. Tantara nosoratan'i Lota Rafalimanana. Novelomin'i Faly. Fifi. Christophe Rabearimanana. Niaraka tamin'i. Niravo. Fety Raobelina. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Retour 4.0. Tantara notontosain'i Maningotra. Renesinao rahampitso ny tohiny.